No comment. Cartrack vous présente. Androany sika dia anaraka ireo vokatry ny fitadiavana izay natao teto amin'ny fandaharana mandalitady. Ny fahitanany Una Arvel sy Marianna mandeha ho arantsika izao. Una Arvel, tovolahy fito ambin'ny folo taona, niara-mipetraka tamin'ireo mpiraitam-po taminy teto Antananarivo. Niala tao anefa izy indray andro ary nametraka taratasy afatra ho an'ireo fianakaviany ary nanoratra izy tamin'izay fa andeha hamono tena noho ny antony tsy fifankazahoana teo amin'izy ireo. Raha tadidintsika dia ny rainy no nitady azy teto amin'ny fandaharana. Nahitana vokatra mahafa-po tokoa ny fitadiavana satria dia hita soamantsara Una velonaina. Indro ary ao rahantsika ny fahitana ny titovolahy ity. Voalohany indrindra dia faly misaotra an'Andriamanitra atsika noho ny fitahinantsika satria tafahao neto indray isika izao, ary manarakaraka an'izay dia faly miaraba ireto teknisiana ao amin'ny ombay mitady sy tompona andraikitra nyity fandaharana ity ombay mitady ity ny tenako. De petsaka moa ny fanontaniana teo hoe inona ny vaovao. Vaovao tompoko dia misy tsara mihitsy ny vaovao satria kasika an'le zanako zay very teo a dia efa hitantsika izy amin'izao fotoana izao. Zay zany vaovao lehibe avy ety aminay, ka izay no nahatonga anay ny verina ty indray mandeha aty amin'ny ombay mitady a ilaza zay vaovao zay a noho ny fahitana an'le zaza. Fa mahafinaritra ny fiaraha-miasa satria nisy vokany ny fiaraha-miasa izay natao amin'ny ombay mitady amin'izao fotoana izao, ka dia tsy maintsy tonga aty aloha ny tena mampandre sy manamafy tsara hoe io tokoa ilay zaza ary hita tokoa ilay zaza. Ahoana ny fomba nahitana azy? Ny fomba nahitana anazy a, niala tetony izy de lasa nakany Miarinarivo. De rehefa tonga tany Miarinarivo izy a, nisy olona nafatapatatsa azy nandehandeha teny, ary ny olona efa nisy nahalala hoe tsy ao an-tsano izy. Kanjo moa nisy nahita izy teny an-dalana dia na nisy niantso le dadaivony sy le dadatoany hoe ary ilay zaza tadiavinareo, dia niazakazaka ainga nareo dadatoany sy dadaivony reo nijery azy. Ka ny fanena teny an-dalana dia hita tokoa izy fa inona izy, dia niresahany zareo moramora izy de nentiny nankany an-tsano izy de tany zareo no fampiresaka ny fampitonja. De ry zareo tany amin'ny Arinarivo indray zany no niantso anay taty Antananarivo hoe aty ilay zaza fa aza misairana antsony ianareo. Zay zany no fomba nahitana azy tany. Inona hoy ny antony nandehanany? Tao an-tsano izy a nifamaly amin'ireo zokiny sy ray tapo amin'ireo noho n'izay resaka famaliana kely zay nataony zokiny tamin'izay zany ny zakany, dia lasa nandeha niala tao tokantsano izy. Zay zany ny antony nahatonga azy niala tao tokantsano, ary izy tsy niteniteny fa nanoratsa taratasy fotsiny izy a napetsany teo tao an-tokantsano de zay no nataony de lasa izy. Manaona ny fihetsepon'ny reniny? Mamany aloha hatsamin'izao a de tena faly, de tena faly tokoa. Raha ny hafaliana aloha de tena tsy ombitsatsa ny azo ilazana azy satria afaka lay tebiteby teo aloha. Teo aloha na matory ara dia tebiteby foana hoe maty zay zanako zay, tsy hitako zay zanako zay. Tena tsy afaka nandevina intsony lay zanako satria tsy eto akaiky izy fa mety maty izy amin'izao fotoana zao. Zany tebiteby ny ray aman-dreny, zany tebiteby ny reniny a nanoloana tsy fahitana azy teo reny. Ka dia ary ny fihetsepoinao? Raha izao manokana an'izay aloha dia faly aho e, tena faly, tena faly tokoa satria hitako ilay zanako zay nampanahira anazy zay nitotototo teto Antananarivo, nivezivezy teto Antananarivo, ary tsy hay intsony zay ilazana hoe ahoana moa zany hafaliana zany ny anehona azy. Fa raha ny raha ny fanehona azy aloha ataompo de mafana, de mafana be mihitsy ny hafaliako satria hitako ilay sombiny haiko,
hitako ilay menaky ny haiko a ary faly aho satria tsy arakaraka izay nieritseretako azy hoe maty zay lay zanako. Miaraka amintsika eto moa ilay tovolahy izay very niala tao an-tranony, anontanintsika ny mahakasika azy. Ia, faly miarahaba anareo. Dia ny anarako moa zany dia Arvel Tsina Mampaherina, ny fiantsonana dia hoe Una. Nalefa teto amin'ny fandaharana mamitady ny fitadiavana anao, inona kay ny tena antony nandehananao? Sotra betsaka tamin'ny fanontaniana ny antony natonga na very zany a, de tamin'ny fifampitezana tao an-trano zany, de ohatrany nisy fifamaliana teo aminay zany, teo aminay mpiraitam-po zany, de ohatrany hoe zay zany ny zavatra tsy zakako zany tamin'ny izy hoe tsy zakako taminatiko zany, de laha ohatrany natonga nandray fanapaha-kevitra na manokana ohatr'izay. Efa niala tao an-trano ianao de nankaiza? Ny toerana nalehako zany de niala tao de tonga de tany Miaronarivo. De nanao inona tany? De nandehadeha tamin'ny namako teo moa za, zay ny zavatra natao. Nisy taratasy ny soratanao any fianakavianao, ahoana ny mahakasika an'iny? Iny zany fanapaha-kevitra zany ny ndraisiko a, de natonga anahy nametraka n'iny taratasy iny hoe ho afatra ho amitry zareo. Ny tena votoantony de hoe amony teny ianao, ahoana ny tena hevitrao tamin'iny? Ataonao mihitsy ve ilay izy sa? Ie, tamin'ny sailizy moa zany fanapaha-kevitra ny raisiko, de teo amin'ny tamin'ny roa teo zany ny ala tao an-trano tamin'ny roa latsaka teo, de tamin'ny roa tonga teo amin'ny tetezana pasika, de teo zany ohatrany za zany efa vonanao an'ilay izy, fa teo zany ohatra nisy fisainina tonga tato amiko hoe ahoana raha tsy sendra tsy ohatra hoe tsy totosany zavatra ataoko etoka hijaly fotsiny aho a, de teo ndray zany niova ndray fanapaha-kevitra hoe aleo mandeha, aleo miaina amin'izao fotsiny ho azayzay. Tamin'ny anao nanao ilay taratasy iny ve de tsy mba nieritreritra ny mety ahazo ireo ray aman-dreninao ianao? Le zany fanapaha-kevitra ndraiky tao anatin'ny minitra vintsy zany izy, de ohatrany tsy de nitakariko loatra ny efehan'le izy sy ny zavatra entin'le izy amin'ny fiarahamonina. Misy lesona azonao nitsoahana ve tamin'iny zavatra nitranga taminao iny? Lesona zany eo moa zany ho anay mihitsy zany, ho anay miakatra eo amin'ny fotoana fahalehibeazana eo zany, de manana ny toetra ohatrany hafahafa zay tsika miseho anatrehan'ny fiarahamonina, de matonga antsika mandray fanapaha-kevitra ho zavatra hafa zany, na ho tsara ara ny zavatra omen'le olona ny mpananatra dia avadikitsika ho zavatra ratsy le izy, satria entin'ny fisainana amin'ny mahatanora zany, de ny ahy zany ny zavatra azoko tsoahana tao amin'ny zay sy dingana ny lalovako zay a, efa betsaka agnambo zay ny dingana ny lalovana, fa de tsisy tsara zany akoatra ny fahendrena eo anatrehan'ny ray aman-dreny sy ny fiarahana amin-dry zareo ireo sy amin'ny fianakaviana. Efa tafahoana tamin'ireo ray tapo taminao ve ianao de efa niresaka tamin'zareo? Eny tompoko, nefa nihoana tamitry zareo zay, de niresaka taminy satria za zany vo enitry zareo a hoe any Miaronarivo, de tonga de tamin'iny andro iny iny ampitso zany a, de niankatra taty Antananarivo de niresaka tamitry zareo fa faly moa zany zareo nahita anahy izy koa tsy hoe nitana alahelo izy hoe tsy nety ny zavatra nataoko, de za koa manoloana andry zareo tena faly ahy satria mbola tiandry zareo foana zany. De ahoana ary zao ny fiainan'ny Una, misy tanjona tratrarina ve na faniriana manokana? Ny tanjona moa zany de mety mbola lavalava ihany satria tena mbola tsy tena lehibe, tsy hoe kely fa efa misonitra fotsiny amin'ny fahalehibeazana, fa ny tanjona za programma moa zany de miankina amin'ny ray aman-dreny, zareo no mitondra anazy hoe ohatra zao ny atao, fa za zany miezaka ny anakaiky andry zareo de hiara-iasa amin'ry zareo de hifanampy amin'ry zareo indrindra koa fa amin'ny fianakaviana. Azo eritreretina ve ny mety fiverenany toejavatra sy ny fanapaha-kevitra tahaka an'iny? Lisy aloha zany amin'ny fihoananay tamin'izaho vao avy any Miaronarivo, de tena sady za koa ny aina tao anatin'ilay izy zany na tsy ary tena hoe sarotra ilay zavatra,
ary tena ohatrany hoe nangidy vao may zany izy nangidy teo amin'ny fiainako mihoatra n'le zavatra tsy zakako tao an-trano de le izy zany za zany nahita an'le izy fa tsy mety amiko intsony le izy ary tsy iriko intsony angamba niverena an'izay eo amiko. Iresaka momba le fitiavana an'le zanaka zany zah eto. Vao nahita azy aloha za dia faly mihitsy ny foko e, faly ny foko satria nitebiteby foana atao teo amin'ny fotoana tsy fahitana azy, tebiteby ary miasa loha miasa saina ny fo taitsa foana ny fo, fa noho nahita azy a dia faly aho satria hitako ilay menakinaiko a, ilay sombinaiko a hitako izy de mahafaly ahy izy ary isaoraka an'Andriamanitra lehibe zany fanehoany iaranay mianaka mandritra ny taona anomezana anay tombonanjo ety ambony tany zao. Ia, ny zavatra teneniko amin'ny data zany de mahafinaritra zany ny fahenoana anareo lay miteny lava nefa le izy tena hitsapako zany izy a, tena mitondra zava-dehibe eo amin'ny fiainako ao tao aoriana zay nandresako fanapaha-kevitra diso zay zany. Fa de misaotra betsaka ny fitiavan'ny data, misaotra betsaka ny fananarana foana tamin'ny tamin'ny fiainako zany, izay hitanareo tsy nety moa zany de namboarinareo ary zay tsara nankasitrahanareo, fa de misaotra betsaka ny datany. Cultiver la différence. Le savon classique way blanchit votre peau sans altérer l'épiderme. Il nettoie en profondeur et adoucit votre peau. Classic White pour un teint plus clair. Droit. L'expression droit a plusieurs significations. Elle peut AC égale 6. Dingo. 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 Le savoir, la réussite. Stylo Digno, parce que l'écrit reste. En cas de scomaloutou, à sa tête à notre corps, Jimmy Solution Super National. Jimmy Fit Karazandamba, Namana Savatana, en piassa Savouni Super National. Super National. Namana Savili, Namana Sosutu, Savon Manta Citron. Super National, Super National. Savon Bara Lava Lava. Super National. Savon Super National, Manadiou Sadem Titi. Nahita ambokany ny fitadiavana ny fianakaviany i Bakoly na i Marianna. Ny renireny teny ambony mamory ampitatafika teny moa i Marianna no hitan'ny olona ary dia nisy nanatitra teny amin'ny akany iray. Andeha arahantsika ary ny fahitana nyreto fianakaviany Marianna ireto rehefa nandeha ny fitadiavana azy ireto teto amin'ny fandarana. Isa moa zany le tena anarany, inona anareo? Reny mamany. Dia ahoana nahitanareo anazy tamin'ny fandaharana? Zanany dia niasa dia
misy olona nahita zany tao anaty tamin'ny tele dia nizoko ny antso anatany ampiasana. Dia inona ny antony navery azy? Tao an-trano izy dia ny zandriny nandeha nianatra dia zany nandeha niasa dia miverina vany ny zandriny dia tsy tao intsony izy. Dia ny rivan' iny zany izy tsy miverina. Nisy olana ve tamin'izay? Tsy nisy. Tena tsy nisy mihitsy. Dia inona daholo zany izao ny fitadiavana efa hoe nataonareo? Fitadiavana nataonay izay fa nandehandeha tany izay. Dia efa nanao taratasy tany amin'ny pôlisy. Ohatrohatra izay. Pôlisy taiza? Pôlisy tany amin'ny 67. Dia nanontany tany amin'ny pôlisy rehetrarehetra tany koa, tany amin'ny fokontany, tany amin'ny namana sy ny rehetrarehetra tany, fianakavia. Tena tsy hita mihitsy izy. Dia hita izany izy izao dia ho aiza? Entina mody. Ohatrany tsy miresaka izy, tena ohatran'izay mihitsy ve ny fomba ny tany aminareo satria nisy fotoana izy araka ny anay hoe miteny ihany indraindray? Efa nisy fotoana izany izy io a tsy hita ohatra izao koa. Dia nanomboka tamin'izay izany dia lasa ohatra ny tsy niresaka izy ohatr'izay. Fa tamin'izay izany izy niresaka ihany? Niresaka foana izy. Dia nanomboka ohatra ny hoe varom-bariany izany ohatr'izany. Izy izany no tena anarany dia aiza marina izy no mipetraka? Marianina ny anarany dia any amin'ny 67 izay mipetraka. Dia vonona, dia ahoana raha miresaka amin'ny ve ianao dia mety miresaka aminao ihany izy? Izy indraindray rehefa anontaniana tsy miteny mihitsy. Mba iresana izy? Taizy mareo? Meme fotsiny ny atao. Taizy? Taizy mareo any? Taiza foana? Amin'izao fahitany mama Marianina Marianina izao dia inona ny zavatra eritreretinao hoe ho avaozina sy tokony ho atao indray mba tsy hiverena ny zavatra toy izao intsony? Ny avaozina angamba dia izy ilay tsy miteny ity izany hoe tsy hay hoe naninona. Efa nisy fotoana ary ve nareo nanantona mpitsabo? Fa nisy fotoana. Dia afaka lazainao hoe inona ny tena mahazo anazy? Tena mahazo anazy izany tena tsy fantatro mihitsy hoe inona nahazo anazy fa tamin'ny voalohan'ilay nandeha izay izy dia tao aorianan'izay izany izy dia ohatrany verivery saina ohatrany lasa tsy niteny intsony tsy dia be resaka intsony izany. Dia nefa izy ve rehefa ao anatin'ny tokantranonareo a dia misy zavatra ataony foana ohatra hoe raharaha? Manao raharaha izy. Dia inona izany manao hoana fihetsehpo amin'izao fahitana ny Marianina izao? Tena faly dia faly tokoa moa amin'izao. Dia misaotra anareo izany ny amin'ny nahitana anazy izao. Tena misaotra betsaka anareo. Araka ny vaovao azonay a dia hoe efa very taloha i Marianina. Dia efa nalainareo teo anivom-pitandro filaminana? Nalaina teo anivom-pitandro filaminana tao amin'ny santraly. Izany hoe nanao taratasy izany izay a dia nandeha nikarokaroka ny tady teny dia tany ananina fa izy izany tsy hitanay maso fa ohatrany hoe ny tady izay dia misy olona nahita hoe ohatrany hoe niditra tamin'ny ritanandry tany malaza tany dia nandeha tany izany izay dia nanontany olona dia tena hoe misy eny hoe ankizy vavy mihitsy izy izy aty. Fa izy tsy hita mihitsy dia ve izany nanao taratasy izay dia nisamboron'ny olona izy natao amin'ilay tanàna dia naterin'ny tao amin'ny santraly. So dia misy olona anao tokantrano mahatonga anazy hoe efa nandositra taloha dia mbola mandositra indray izao? Tsisy olana da tena tsisy olana mihitsy. Dia mety hoe misy zavatra ho atsaraina ve na hoe ahoana izany fomba ataonareo mba tsy hiverenana satria izy ohatrany somary tsy dia salama loatra
Ina zany mety zavatra ho ataonareo zany mba ialana amin'izay hoe fandehanany tao an-trandro ry zay, sao dia hoe lasa indray izy dia afaka roa volana dia tsy hita indray na afaka iray volana, satria tsy fantatra hoe hoaiza koa misy azy amin'izay fotoan'izay raha sanatria mbola miverina izay zavatra izay. Tena hotsabona izy ngambany. Tsisy fepetra hoe ho raisinareo ray aman-dreniny zany amin'ny hoe somary hoe fendrasana azy, sa hoe afaka hoe apetraka fotsiny ao an-trano izy dia tsy mihetsika atao sa manao? Tena tsy apetraka rery ao an-trano intsony izy zany fa misy zokinay dia apetraka any aloha zany aloha izy. Ny afatra apetraka angamba dia misaotra ny akanina indray an'azy zay dia fisaorana angamba no atao amin'ny akanjo nandray an'azy, fa tena faly dia faly tokoa izay amin'izao fahitana ny zanaka izao. Fa dia fisaorana be dia be natolotra anareo tompoko, fa tena hoe tsaiky tsony feno dia feno fo. Fa dia misaotra anareo tompoko, fa tena izay dia tena fa lanaika mihitsy ny lanaika izany misy mitantara hoe any Andravoahangy any izay amin'ny firy alina mbola any Andravoahangy mitady anazy. Zay tenenin'ny olona rehetrarehetra izany, misy koa ny olona zany hoe mandainga tia nitotototo anao, nefa dia tena tsy hita mihitsiny. Ary izy io taloha nge tsy nanao ohatran'izao e, nianatra sixième io, tsy nanao ohatran'izao fa dia gaga dia gaga mihitsy. Mandehanany izany na lasa ohatran'ny ohatrany varimbariana foana izany izy, dia lasa nanomboka ohatrany tsy miteny dia anontaniana dia tsy miteny mihitsy. Janona tamin'ny fianarana izany izy? Janona voatery tsy maintsy nijanona tamin'ny fianarana. Le toerana nitoerana ndray zany tena hoe mampiasa loha, satria izy kamboty a ty reniny ity mamelahy tsy maintsy mandeha miasa io, dia izy mijanona rereo an-drano tsy mbo misy hoe miandry ipetrarany. De ahoana izany ataonareo fianakaviana hatreto? Dia tsy haiko mihitsy ny aloha zao zay hoe fandehanay, tena mbola tsy haiko dia tsy haiko mihitsy. Tsy aza janona rereo an-trano intsony aloha. Satria fa indroa izany izay. Raha nareo manokana izany tianareo hoe tadiavana kany hafa ve izy, sa hoe inona ny antony hoe nandefasana azy tany amin'ny centre nefa efa hitanareo izy tamin'izay fotoan'izay? Kale ambina anazy mihitsy izany no tena hoe tsisy e. Tsisy mihitsy ny le teny hoe tsy maninona raha mbola janona ty ary loha izy raha ohatra hoe mbola sahirana amin'le miambina anazy. Dia amin'izao fotoan'izao izany mbola mitady akany izany nareo ipetrahany, sa hoe tena vononareo izany andray atanana an'la zaza? Tena raha mahita akany aloha dia mbola mitady izay. Aloha izy io a hoentinay mody fa jereva amin'ny fianakaviana rehetra any an-trano a, dia hita eo zay hoe akanonao andefasana azy izany, dia aiza izay ny tokony andeha raha ohatra hoe any mahatsara anazy. Malaina indray andraikitra izany nareo fianakaviana? Tsy malaina indray andraikitra mihitsy izay zanaka io, tsy malaina mihitsy izay fa leo ampiendrasana azy izany, satria ny fiainana raha malala samy mitady. De hoe am'la fiandrasana azy zany laina iso olona mihitsy ny hipetraka miaraka aminy, kanefa ny lehibe a mitady daholy. Dia inona ny tena zavatra eritreretinareo ary androany a amin'izao fotoana izao manoloana ny bakoly, satria hitako izany fa misy fisalasalana be ao anareo fianakaviana mifandraisana an-tanana azy? Tsisy fisalasalana aloha fa hoe ho raisinay izany izy aloha, dia efa aveo mba hoe raha mahita akany dia ho alefa ihany mbola hidinika izany, satria eo amin'ilay lehibe miandry azy mihitsy ny ilaina. Dia mandra-pahitan'izay fanapaha-kevitra izay ary dia hoe iza ny tena hitazona amin'ny bakoly izany aminareo? Ny reniny aloha. Nefa nareo izao teo laza fa ny reniny miasa foana. Miasa dia ataoko hoe ty voateraka kely a dia afaka hoe miandry azy tsy mialao mihitsy ny aloha. Tafaverina soma tsara.
Hita soma tsara moa izany a ny fianakaviany Marianne. Bakolona lalantsika azy a tato anatin'ny fandaranao mba mitady 5 Marianne ny teny anarany a mipetraka eny amin'ny 70 hektara izy. Amin'izao fotoana izao dia mitady akany a ny fianakaviany ametrahana azy. Apetraka ia eo ampelatanan'ireo hoe mpiasa sosialy kosa ny makasika an'izay. Fatapitra hatreo ny anjarantsika tato anatin'ny fandaranao mba mitady izay hoe mitady ny fianakaviany izay. Eto izahay dia misaotra antsika any an-tokantrano nanampy fandaharana tamin'ny hoe famerenana azy eo anivon'ny fianakaviany. Misaotra ihany koa ny Maki Compagnie tsy adinoana ny coiffure du monde etsy Ambodivoana. Mankasitraka tompoko. So Marco, c'est toute une gamme de produits pour bébé, pour cheveux, pour le visage, pour le corps. Somalco, c'est aussi la parfumerie et la parapharmacie. Somalco Tindumba, cultivez la différence. Jimmy Solution Supernational Jimmy Fit Karazandamba Namana Savatanga Ampiasa Savuni Supernational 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 Namana Savili Namana Sasutu Savun Manta Citron Supernational Supernational Savon Bara Lava Lava Supernational Savun Supernational Manadiu Sadem Titi. Mon amour, tu es la femme auprès de laquelle je rêve de passer le reste de ma vie. À tes côtés, je veux vivre le pire et le meilleur. Je t'aime, et je ne peux plus taire cet amour. Une histoire d'amour passionnante et éternelle. Je t'aime et je t'embrasse tendrement. Stylo Digno. Parce que l'écrit reste. Oui, Itanji sady madio ny fotsiny hoditra. Classique white pour un temps plus clair.